Non. Oh là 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 là, qu'est-ce que je fais là? Bonsoir daholo nareo a misy message misy jereo tsara fa misy commentaire lava be natao ke samy mamaky daholo nareo a samy mamaky daholo nareo alohany anomboatsika ok misaotra antsika rehetra amizao arivarivo zao a tonga manatrika izao live izao a de miaraba antsika rehetrarehetra ny antony le tenenako anareo asivo cœur asivo commentaire cœur asivo réagi cœur emoji cœur raha misy misignal izy de hitany robot amin'ny robot any Facebook de tsy ataony le tsy accepter mihitsy le signalement. C'est pour ça que je vous demande d'envoyer les cœurs, beaucoup de cœurs. Voilà. Donc anomboka tsika fa manjary ela be nareo fa zako mila mandeha manao chorale rehefa aveo hitanareo zavatra be dia be aloha zavatra resahantsika fa de tsy haiko hoe ho vita ve izy ity sa ahoana maro be ny olona mitaraina amin'ny zavatra rehetrarehetra miseho karazana ao Madagasikara azonareo zay tsara ka ny nitakina tamin'ny tolona zay tsara ka ny nitakina tamin'ny resaka hoe surtout zany zay aty satria zay taty no tao anatiny le fitakina ny anafoanana ny impunité sy ny abus de pouvoir ary ny corruption de ny corruption zany no hitatsika be dia be amizao misy commentaire nalefako amin'ny voaloha eo vakinareo tamin'ny olona tsara sitrapo mahafantatra ny affaire raha isa io zany ny zavatra hita aloha amizao atomboko any am'le resaka raha isa aloha le izy zany de aveo tsika manomboka any am'le zaza maty am'le omi de aveo tsika manomboka mandeha tsikelikely any am'le colonel Rabiarmanana Lucien tavelany Dubai zay nivoaka atsokosoko zay tsy fantatritsika malagasy zany raha ohatra ka fantatra ny filoham-pirenena raha va hivoaka de tokony mampafantatra foana ny vahoaka malagasy izy aloha normalement. Gabriel AMD tu dégages hypocrite, allez dégage. Moi, j'aime pas les gens hypocrites là. Alors, comment je fais? Manao anaty ohatran'ireny kia ahoana moa zany ny fomba tokony hitazomana olona hypocrite piaro mafia piaro olona corrompu ohatran'ireny. Moi je te bloque franchement parce que t'en as rien à foutre ici ma belle. Tu dégages tout de suite Gabriel AMD. Allez, tu dégages. Kurun tena na kely arany. Vehivavy lehibe tsy saina. Sady mandeha mbola manakanakatra mandany andro mijery anaty nefa tsy tia anako mandeha maimay vavany anaty commentaire any. Connasse. Bon, lasany amin'ny olona tsisy dikany any zavatra ataotsika Safady, coucou Landy. Ça va bien. Any amin'ny Raisa zany AMD androany zany Raisa any Avaradrano izy teo. De amin'ny 24 mars zany ny fitsarana Raisa. I Raisa zany dia natao fa hoe nanao atteinte à la sûreté de l'État tamin'ny voaloha de navadika ry zareo indray le izy hoe usurpation usurpation de titre fisandohana andraikitra moa ve tsy kala bulldozer mitatatata tamin'ireny fotoana ireny hoe
raha voakanareo io raha isa io dia nahazo miliara nareo farafarakely nareo nahazo miliara antony zany rehetrarehetra zany a noho ny raha isa zany tsy nafantatra ny tao andoha le bulldozer dia voafitaka raha isa zay namirenako a an'le vidéo zany de voafitaka raha isa a dia nanao andreny fetsika rehetrarehetra eny hoe za tsy hanona fanirisoa za mihitsiny azonareo satria natokany le fanirisoa izy dia le fanirisoa zany a nangataka vola tany am'le raha isa zany tamin'ny raha isa tamin'izay fotoana zay dia izy voafitaka satria ao anatin'le resa-bola tenen'le ty bulldozer anareo ty zany hoe farafaratsiny farafakely nareo mahazo 1 miliara mamoaka an'io ao dia amin'izao fotoana izao zany tsombadika ny rasa lasa i bulldozer zany a no ao anatin'le affaire mafia zay mbola olazaiko aminareo plus tard antony anagadrana rapide any raha isa hoe mba tsy teny tsy teny sady tsy tapenana zany vavandra isa satria le dossier zany tsy mety azony zareo le dossier any amin'ny raha isa rariny be raha isa raha tsy amian'le dossier satria efa be dia be ny avadiky ny vola surtout zany io ministra ny fitsarana fanirisoa herinavy io ao anatin'izay fanaovana corruption zay dia misy ny zavatra be dia be fantatry raha isa mikasika amin'ny fanaovana an'izay fanaova zany abus de confiance entre an'izy sy raha isa zany le izy amin'ny tena marina fa noho ny nahitany Kofali Daya izy ka Kofali Daya nanana relation tamin'le oligarque zany reto jeune homme indienne reto na karana reto dia lasa nivadika mihitsy zany fanirisoa izay le nafantara le niteneny tadidinareo izy nanao live dia ozy izy nataony hoe carton misy etandreny ozy izy hitanareo izy milaza tsy antaniana tsisy nantany anazy teo fa fantanitsika fotsiny hoe hitanay le carton iny dia izy nilaza tsy antaniana carton mitondra misy meuble reny ozy izy ny olona rehefa manao zavatra ohatran'izany se justifie ohatran'izany dia mandaingy izy zay sady mandaingy izy no mamandalitra ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao izy zany maninona moa izy foana ny sujetako izy ny sujetako satria ny zavatra nataony rehetrarehetra taty andafy tsisy ny totosainy fa variana izy ny se concentré amin'ny resaka mafia mba azahoana vola faharoa manarakaraka an'izay momba ny famadiana hoe atteinte à la sûreté de l'état le izy teo dia lasa hoe usurpation de titre mbola nitakindry-zareo ihany ilay preuve any amin'ny raha isa hoe aiza le preuve aiza le dossier io dossier io tsy azo mihitsiny io na inona tenendry-zareo satria ao anatin'io dossier io sokafy tsara sofinareo anatin'ny dossier any amin'ny raha isa misy vocal ny fanakalozan'zareo sy Kofali Daya fanirisoa resaka vola mazava nareo tsy teny ivalapatra an'izay affaire zay aloha eto fa zay fotsiny hoe MD aloha zany raha isa dia amin'ny 24 mars ny fitsarana dia ny décotéako moa zany za zany efa accusena foana hoe za miara miasa amin'ny raha isa na dia mbola tsy niara niasa ny raha isa za mihitsy niarany dia accusena dia eto ampandoa teneniko ampabe-maso eto za mendany amin'ny raha isa satria nahoana za tsy mendany amin'ny fanirisoa be lazao be resaka mpanao abus de confiance ny vahoaka malagasy ny tolomana taty ao anatin'izany Kofali Daya anananay porofo nandehanana nanome autorisation légal any Kofali Daya hoe hiady amin'ny Ravatomanga tany Île Maurice mbola tantara be koa io resaka Ravatomanga io sy ny conteneur ray arma un conteneur sy ny zavatra rehetrarehetra par rapport zanaky Ravatomanga ao anatiny zavatra rehetrarehetra mbola tantara be zay
de za tsy manaiky hatramy farany akia na hitodika vindry na hitodika vanana raha mafy ndry avia ty aparira ohatra ka zay ny zavatra presiandriandrosy sy anaovandria ny identitéko miparitaka ato andeha amono ana efa menace de mort zany même tentative akia fa ndry miandryandria ho afaka io passeport diplomatie io de avia ty a France fa manana milliard ndry afandry maka avocat azondry za manana avocat fa ndry koa afaka maka avocat maka milliard fa za menasena na hitodika vindry na hitodika vanana any a Madagascar ndry ministre fa tsy aty a France ary io tsisy idirany resaka diplomatie andry io tsisy zéro rehefa menace de mort de menace de mort tsy matahotra andria tsy mikosimasomena andria ary fanirso herinaivo na inona ataondry tovy anatin'ny saindry zay za tsy alika kely ndry Saint-Ia tsy fantatro za personnellement aloha ny fantatro mazava amindry apprécie foana ny compte fake avoay foana ny conversation diffusion foana ny identitéako fa c'est pas facile tu vas non za tsy teny betsaka fa zao fotsiny bref tsy matahotra andry za raha mbola rena azo amin'ny tsy marina tsy matahotra andry za tovy ao anatin'ny saindry zay ataovy manaraka anareo alika kelindry reo andevo kelindry reo zay mikasika an'iny mbola ito io resaka io hatramy farany adversaire ko hatramy farany io tsisy resaka politika tsisy ninina fa tsy rary ny zavatra nataon'io anay nanomboka 2022 taty zany rehetrarehetra zany mampamena hatramitsika amin'ny teny zao hoe 4 mois de efa milliardaire manana villa dimy de atao fois 16 atao rovina zany raha 16 ans zany raha joelina teo de ahoana zany nefa rahanareo raha mbola ireo oligarka 6 jeune 6 reo la 30 taona manodidina 30 taona reo andeha ijoue